Ataovy tsatrako teo lava mihinana fatin'ny lala. Mba nanao sorona ny hatamoranareo nareo zany. Mba hiadananay taranaka. Fahalemena mpitolotra aman-tanana raditra na setrin'lah. Fa iza no maditra e? Zao ataon'lah zao Rayan dia efa ao anatiny a! Aleoko ihany tsy nanan-karena dia amin'izay aho mba manana zanaka matotra. Amin'izay tsy atahorako amin'ny ratsy sy ny loza. Ary fa lasa aiza akia mama? Lasa nanatitra an'ilay lamba avy nosasana izy. Iny koa ne tena mafy loha be mihitsy e. Izy io. Ny Fetra mpiara-mianatra aminay io dia zokinay izy. E! Tsy ampy taona io baviko io a! Sao dia adaladalain'lah eo. Dia efa miteny aho izay. Zay ary nenao. Ary zao ry Fetra a! Aza ampianarinao ny ditranao iny zokiko iny. Tony koa mba be taim-bavatra. Zao no teneniko aty na zoko tena na tsy hiantsoantso anao any aminay any intsony. Oay le! Dia haninona? Taiza koa ny nanao nanao ankizy fa tsy aza be famaritra fa rehefa hoe atao ty dia atao. Aza manao an'io ahoana fa tsy ameko vola intsony lah. Tena tsy ameko vola intsony lah. Dia zao kely ty nandanian'lah volako ialahy ve misaina sa tsy misaina? Mangina anao fa ty ary dia matakona anao a. Hitan'lah tsara zany fa tsy hanome vola an'lah intsony aho raha zao no mbola ataon'lah. Ah ndray Rayan! Jerena ity paozinao e! Maninona ny paoziko? Henoy izany tenin'ny zandrin'lah zany. Fa iza moa nareo? Tanako elah mivoaka any e! Efa tsy tia resaka amiko. Sao dia heverinao fa zazakely ary aho no teniteneninao lava? Samy lehilahy anie tsika e! Na samy lehilahy ary tsika, elah anie zaza naterako e! Fofon'ampin'lah raha mbola tsy miala ato an-damosika ato. Ary fiteny avy aiza izany fitenin'lah Izany izany? fiteniko izany dia ahoana ary e? Mipetraha ry ahy Fa inona ity ray aman-dreny ve dia ataon'lah izany? Ka tsy tiako lesy izany aloha mason'ny ankizy ohatr'izany e! Tena aloha zay raha bail a! Za aloha lahy ka akanjo aloha fa za koa aza sakasakana lahy fa sao dia mifatratra any an'lahy eo ny rihatra. Nao lesy ara fa le dikotra. Elah ry litakely dia ahita elah fa ny farany. Fa maninona hoa ndry? Bevohoka hono ny zandrinao. An? Za ve mba valim-pitia meny tia anay? Neny efa faty manasa lamba, za efa inona no tsy ataoko ato mba hahatafita an'ity? Inona ary ity ho ankizy ry Rado a? Lasa ity mivoaka. Neny ity zany e, lasa hoa. Rado a, inona ary ity? Very miverena anie aho e! Bevohoka indray ihany na ny anabaviko. Dia haninona ary ialahy? Dada, inona ary ity? Rayana kosa anie maditra e! Elah no mora mibofaka ohatran'ny saka seran'alika. Mipetraha tsara avy anie aty an-tanànako e. Ty ary aho dia an'iny lahy a! Ito aho dia tairo izay tairon'ny lahy. Mipetraha tsara Efa maninona mihitsy ny lahy? Tsary manao izay ataony dia saka voatapa-drano. Avohay hoa raha ihany na. Ka tsy ao hoa izy. Ndao ary fa mbola hifanena amiko iny.